Ny voalohan-teny aloha izany dia miondrika am-panajana eo anatrehan'ireo fianakaviana tratran'ny fahoriana noho iny loza iny. Tena atao hoe mahatsiravina ilay izy raha ny zavatra misy atao satria tena hita hoe tsy soatoavina amin'ny maha Malagasy ireny zavatra mitranga ireny. Mampalahelo. Ka ny teninay ao anatin'ny NGPM dia karohana, fikarohana an'izay olona tompon'antoka amin'ireny zavatra ireny. Efa nanome baiko an'ireo ambaratongam-pahefana moa ny filoha hoe karoho ilay olona, efa nisy ny sasany, efa hita ny mpanao heloka ka mino sy manantena izahay fa misy olona mpaniraka ireny olona ireny ka tsy ilay olona madinika izay voasambotra no jerentsika fa mba tena fotopotory lalina hoe iza ny olona mpaniraka an'ireny ka aleo aseho vahoaka, hitan'ny vahoaka malagasy izay olona tompon'antoka amin'ireny vono olona mahatsiravina ireny. Somary jerena ihany koa ny mikasika ny raharaham-pirenena ankapobeany, hiresaka isika amin'ny resaka concertation. Nisy ny fihaonana izay nataon'ireo olona anankifito tamin'izany fotoana izany. Misy ny tompon'andraiki-pahefana mpikarakara an'iny zavatra iny, endrasan'ny vahoaka malagasy izany concertation nationale izany satria eken'ny raharaham-pirenena be dia be izany zavatra izany ka manantena izahay vahoaka, indrindra fa ny mpitolona mba hisy tohiny iny zavatra iny satria betsaka ny ianteheran'izany zavatra izany. Ny hevitry ny Sadec, miteny izay eto hoe misy ny zavatra nataon'ireo olona tamin'ny fitondrana teo aloha. Milaza moa izy hoe gadra politika. Izay mahita an'ilay izy hoe mpanao politika nigadra no misy. Ny antony, misy zavatra tsy nety nataon'ireny olona ireny teto amin'ny firenena. Izay hitanitana izany tsika samy mahalala an'izany daholo na nareo mpanao gazety ary. Misy izany vy nivadika volamena mivadika vy izany an, ny écran plat, tsy tanisaina intsony ny zavatra maro ankoatran'izany zavatra izany an, misy koa ny nitsoaka niala teto an-tanindrazana, matoa ireny olona ireny nitsoaka dia iarahantsika mahalala izany fa nanao ny tsy nety izy, ny filoha koa lazaina fa any ampitan-dranomasina any an, nitsoaka koa izy niala teto an-tanindrazana, misy ny antony matoa izy niala teto. Hiresaka koa tsika ny mikasika an'ireo tompon'andraiki-pahefana isan'ambaratongany. Lasa ohatry ny hoe ny filoha indray no itarainan'ny olona rehefa midina amin'ireny toerana samihafa ireny. Fa aiza ireo ambaratongam-pahefana sy tompon'andraikitra olom-boatendry sy ny olom-boafidy amin'ireny toerana ireny satria lasa any amin'ny filoha no mitaraina, ngamba ve hoe ny vola hoenti-manana ve no tsy afahana manamboatra an'ireny zavatra madinidinika eny an-toerana ireny sa ny procédure arahana ve no sarotra fa mba tokony jeren'ireo tompon'andraikitra ambaratongany ihany ireny zavatra ireny fa lasa enjehan'ny filoha daholo izany ny raharaha eto amin'ny firenena na dia hatramin'ny madinika sy bitika indrindra ary fa manentana anareo fa ny anankiray atsidika ihany koa dia tsotra hoe manao ahoana ireo minisitra sasany, aleo ataoko hoe ny sasany, fa tena sady tsy fanta-bahoaka izy ireny no tsy hita mihitsy sady tsy mandray andraikitra no tsy miteny tsy miresaka fa inona fotsiny izany nanendrena azy ireny amin'io toerana io fa miandry azy ny vahoaka fa tena tsy manao ny inona ireo minisitra sasany. Tena mahagaga ihany izany zavatra izany satria miandry anareo ny vahoaka. Mbola betsaka ireo tompon'andraikitra ambony any anatin'ireny ambaratongan-drafitra samihafa sy departemanta rehetrarehetra ireny an. Betsaka ny mpitolona manana ny fahefa-manao sy ny fahaiza-manao amin'ireny andraikitra ireny ka Andriamatoa Filoha, izahay ao anatin'ny NGPM dia mangataka mba ho soloina ireny olona ireny fa ny mpitolona tompoko dia betsaka no afaka misahana an'ireny toerana ireny. Ka mangataka sy miangavy anao izahay mba ho jerena ihany satria miteraka, anisan'ny miteraka korontana sy fanakorontanana anatin'ny departemanta ny mbola fipetrahan'izy ireny amin'izany toerana izany. Rehefa nihaino anao aho tao amin'ny pacte, hitako na. Malahelo mahavonjy. Dia izao no izy. Hafatra aloha ity a! Ho anareo ilay mikanamotsamotra io, mibatabata olona ambongadiny io. Aza atao aty Toamasina fa mifangaro tsika. Dimy taona izy tonga teo dia jereo fa miaravara. Atao mazava ny resaka. Mazava ny tenin'ny président androany hoe raha ohatra ka izy ny mamparary ny fonareo dia izy andramana. Fa tsy voana re dia ilay vahoaka majinika ny rafanareo. Tsika président tsy miresaka amina terroriste. Alay reny ho any. Ataontsika tsy mody aty zareo. Nareo tokony hipindrapindra ndray mivandravandra mampitatra. Marina ny tenin'ny honorable Roland Ratsiraka iny ambara taritariste raha ty andrefa tohizo ny lalana président. Aka zareo mandady ajainaka. Ny olona vonona hiresaka aminareo dia nareo fa mamono olona ny ataonareo. Ah, any nareo eh. Ampitaina ihany fa ngivy atoko. Raisa an-tsaina président. Tohizantsika ty lalana ty a. Tsisy calme aby reo olona reo zany mbola tohizantsika ty taritarisaka. Nataonay nanajantsika anazy. Izy anie nanao teo tsisy nandrara e. Fa raha tsika manao dia hiteny inona izy? Mangina nareo. Alainay zao. Aha. Iny kabary politika iny président ampianiko reo mazava ny resaka. Resaka jiro. Raha misy ny raha mampitaraina an'olona amin'izao mondial zao président dia le jiro mikapika kapika kapika. Ary tena marary zalahy eo amin'le replay le baolina maty tsy hitanao tsara nahafatesany dia ivelany indray tapaka ny jiro. Grave be. Ka isaorana ianao président an, fa faritany Toamasina gâté mihitsy. Vao tapaka 2 andro fotsiny tany Ambatondrazaka ny Farafara-vola niantso anao dia hozy ianao rahampitso dia mandeha mividy groupe nareo. Nahazo groupe zay. Fitiavana tsy bebe an'izany. Raha ny araiky anatinareo tsy ho loatra an'izany. Aleo famboako ny jingonareo any. Groupe maty jirona koa no entiny. Wa. Ka jirona koa afaka jerena mondial. Ka zay ny isaoranao président hoe Neny araiky lahy ranomaso tsy miaraka mampaty a! Fa neninao ty tena tac au tac mihitsy. Vao menimena reny za taty Tamatave mba nanidina aty za mba général Ramasy nijery an'le atao hoe tsy ampy ty raha ty a! Amle pointe mihitsy ny reraka le groupe satria le manetroka be tato maty. Le vestop io ho an'izay mahay anazy tonga de 4,5 megawatt ny tsy mandeha. Efa natatra zay amle mondial mahita mondial eto Tamatave aty. Aiza marina président mafoaka be. Tonga le groupe président isaorana anao zany efa izy reo. Oui ah groupe tsy gedageda an'io an. Manao le président sa tsy manao? Manao. Zay angamba mankasitraka. Zay izy. Zay président. Tany am-pianarana ampianarana tsianjery. Raha misy manome zavatra anao dia mitony hoe mametraka aty. Ah, mbola tsy ampy anay io. Ampio foana. Dia misaotra foana zay sady mankasitraka. Anao manko niteny taminah taminah ty hoe aleo atao tsotsotra le izy le fandalovako any. Fa anao raha mba nanome autorisation na antsoinay daholo hivoaka ny Tamatave andà. Anao rehefa tonga le raha nalaza. Anao ma namepetra taminazy, anao atao tsotsotra foana, anao koa anie modeste loatra. Ianao anao mbola tsy feva mikarina fa Mickaël. Anao mbola tsy ovana modeste aloha. Anao rehefa kelikely any tsika vao modeste zany. Zareo miwerawera fa tsika tsy mizesta. Ka zao misy, ho antsika eto Tamatave. Mila mahay mankasitraka tsika fa mila manam-paharetana koa. Fa misy vahaolana mba iangaviako antsika, fiangaviana ty président fa tsy fanerena, ianao mety manana programme anao. Ny jirama dia itsika no manavotra an'io. Azavaiko. Raha ohatra tsika vahoaka tsy vonona hanavotra an'ity jirama ty dia ho lasa hisy hiketrika hi-privatiser an'io jirama io. Inona ny antony? Raha mividy herinaratra 100 ny jirama dia mivarotra amintsika 50. Dikan'izay maty antoka 50 isaky ny mivarotra izany izy. Iza no orinasa vitan'izany aman-taonany? Dikany. Raha tiantsika vahoaka, tsy hoe fitondram-panjakana fa tsika vahoaka mihitsy, responsable tsika, tiantsika tsy ho faty ny jirama, tiantsika tsy ho privatiser-na io, fa raha privatiser-na io lafo noho ny vidin'ny any ny vidiny amaraina. Dia tsika no tokony manaiky, miara-mifanaiky hoe, ô ry jirama, andao iarahantsika mibaby le faty antokareo iny fa tsy ianareo irery no hibaby anazy. Fa raha mividy 100 ny jirama, Mpivarotra 50 amintsika isan'andro a, bankirompitra io. Fa raha mividy 100 izy, dia mivarotra 100 amintsika, tsy avela maka tombony. Miteny aminareo aho, enim-bolana io voarintsika. Ary miarina tanteraka mihitsy, satria tsy boka-trosa intsony izy. Amin'izay fotoana izay a, ny fanampiana ho entin'ny Président ho an'ny Jirama, dia fanavaozana fotodrafitrasa fa tsy manentsina ny banka intsony. Samia mieritreritra izay zavatra teneniko izay a. Hoe rehefa tsy mivarotra maty antoka ny jirama amintsika vahoaka dia afaka ny aretina. Fa androany izy, isaky mividy jiro anao zany, un kilowatt heure any amin'ny jirama dia tadidio fa perte izy amin'iny satria mividy lafo mivarotra mora amintsika. Ka na haka olona manam-pahaizana faratampony avy any Etats-Unis tsika, avy any Israël, avy any Norvège, hatrany Chine, tsy miarina io. Raha tsy mifanitsy ny vidiny ividianany sy ny ivarotany amintsika. Fa tsika vahoaka no mila manaiky an'izay. Mila tsika vonona hanarina ny jirama fa antsika io. 100% am-panjakana. Fa ampiheritreretina ho antsika rehetra zay an. Omeko anao koa zay soso-kevitra zay Monsieur le Président, eo zahay eo amin'ny Antenimierampirenena vonon-kiady hevitra amin'izany. Tsy voatery hazakazahana fa omanina tsikelikely ny saim-bahoaka hiatrika an'izany tsika fa tsy afaka hanao mazia isan'andro tsika amin'io fa mila fanarenana ara-toekarena ny jirama raha tiantsika ny hampandroso an'io haingana sy hampiharana io. Tadidio fa rehefa privatiser ny zavatra dia lafo foana satria lasan'ny olona tsy miankina ary mety tsy tianareo mihitsy ny hahazo anazy. Problème. Mivadika compliqué. Zay an! Ny hafatra avy aty amin'ny Vepan. Sarotsarotra telina zay an! Fa rehefa dinihana ela, azo atao ihany ny mihinana anazy ohatran'ny sakay. Tompolahy sy tompovavy, mangataka amintsika mba hiala hientana antsika hanao fisaorana anankiray satria ankoatran'ilay groupe dia nitondrana lampadaire antsika hoy izy maire teo ah. Maire anay io président. Koroa Brigitte aloha efa tiantsika miala. Taloha iny. Efa afaka ny zavatra taloha izy. Efa olom-baovao izy ankehitriny. Efa tiantsika io. Raha vao midirana dia filotsoinay amin'ny fridge. Aiza? Aty io. Ka itsika miara-misaotra. Ataoko ohatran'izao ny tanako a. Dia sady manangan-tanana nareo mihoraka mitehaka ho an'ny président aloha ity voalohany ity. Mafy a! Isa roa telo! Ooh! Marina mafy raha tonga ary Ambalamanasy any aeroplanina président amin'izany horaka antsika izany. Atao mafy izy io! Isa roa telo! Mankasitraka! Zay fisaorana anao président. Fa zitsy nandeha irery niaraka amin'i madama. Miaraka.